Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Salmerabano manarakandradiomada.com si tvmada.com amin'ny izao fotoana izao. Sehatra iray ahafahana mampandroso ny toekarena malagasy ny asa tanana. Mila lamina sy arindra tsara ny famokarana amin'io sehatra io araka nambarin'ny ramatora fidy vololona mpanao asa tanana vita amin'ny hoditra. Efa 20 taona izao izy sy ny rahavaviny no nandimbiny rainy tamin'ny asa fanamboarana kiraro vita amin'ny hoditra. Arahintsika toy izao ny resaka ny fanaovana taminy. Ny orinasanay zany efa ela ny ray aman-dreny namoaka anazy foloha dia ny rainay a tamin'ny 1975 sivinjato sy arivo ny fananorona ny orinasa anazy manokana fa teo alohan'izay izy efa niarainay asa tamin'olona foana dia ankehitriny io no nana lehibe azany anay dia tao zay miaina tao miaina fondakolo fofokoditra miara-miaina amin'ny fiaramiasa miara-manao kiraro sy any eo dia mandraindray maro to milalolao fantsika sy ny any eo dia efa ohatra lalao antsy le manany fiodotra dia tia an'le resaka asatanana tsara kiraro de sixième dia manomboka efa nanao poketra anahako 1990 tanany ny client fa manomboka mitady hoe mila accessoire hafa miaraka amin'ny kiraro manahira le mahazo kiraro fotsiny dia tsisy poketra tsisy fekipa na ohatra n'izany dia teo dia nanomboka ny fomba ny fiasa hafa koa manao maro kilina ny dia ohatra mba faniriko zany ohatra ao amin'ny eritreritra foana zany le ny malagasy a tokony tsy aoahotra zao ny vo misy atsika io resaka asa momba ny hoditra fa tsy haiko raha ipilikeo amiko le resaka hoe sur le plan national dia mety atra zavatra ngezangeza zany tokony ataotsika tokony anakarena angasa resaka ohatra fa tsy nyolokava mihitsy ny exploite an'ity zavatra ity fa raha ohatra aintsika mpiara miasa manao asa tanana miaraka amin'ny ministera sy ny mpamatsy vola koa anatin'izay miaraka miasa tokony ho lasa lavitra ny asa momba ny hoditra uniforme izay na fomba fiasan'ny mpanao asa tanana raha tsy diso tokony avelona olona maromaro ihany le izy dia afaka mamisy fahafaham-po tsena ivelana tsika tsy tokony nyolona fotsiny hoe eto toerana izany fa hitarina foana ny fahaizana moa ny tanora fa ny tiako koa tsy anao an'le hoe hitady asa any aman'olona foana fa amorona ny manana saina izale hoe ampokonerala zany. Nandimbindray ny amin'ny fanaovana asa tanana vita amin'ny hoditra ihany koa i ramatora fidsuzi sy ny vadiny. Efa manana ny marika manokana azy ireo izy ankehitriny dia ny rafidy prosuzi. Ireo mpangalatahaka ny tena manimba ny tsena hoy Andriamato Prospera. Miezaka mihitsy n'izay a manao afan'olo ny hafa satria efa be dabe no mangalapahaka zany. Raha hitanareo zao nasiana tampon mihitsy le ary le izy mba nasorana an'izany satria misy nampiasa tato na ny olona hafa hoe sosiro rafidy tony nefa tsy izy mba angalany client zany ka manjary tsy mety dia misy nanaovana tampon mihitsy ny izy efa taona zay mbola mivelatra ihany koa izy ity satria ny zanaka zao ao anatiny eo anisan'izany eto zao natao mizanaka anakiray etozavatra eto mbola tsisy amity mihitsy ny eto Madagasikara fa izy ity le sandal afrikaine tena gaga mihitsy ny rehefa manao azy a mandany fotoana be izy io ary finiavana. Modely tokana ny ankamaroan'ireo poketra sy kiraro mivoaka avy amin'ny trano fanamboarana rafidy komandin'ny olona ihany koa ny ankabeazan'izy ireo. Isan'ny olana sedraindreo mpanao asa tanana vita amin'ny hoditra ny tsy fahampian'ny akora fototra.
fitaovana eto bebe azy ny fieranandaroko eto zay hoe isy vante achat commercial fa tsisy mihitsy any fa de manondrana nyvelany foana raha mividy zavatra de anyvelany any zavatra de anyvelany na le vita sinoa mividinany eo ny raha mahita ny vita sinoa fa lafo nefa raha mividy anyvelany a dia ny sahatra amin'izy keo mba atazo lafolafo nefa n'le pouvoir d'asa kehitriny tena sarotra be satria mandalo ole toetra rano emiletika tsika ka de tsy maintsy mifandamina miaraka amin'ny client.